Inona ary mahatonga an'ity zazavavy ity miantso anah foana? Ekeko aloha fa hoe mahay mamily aho, ndre da ratsy e lalagna indraindraiky, sy mandeha midodana isa izany ve tena mahafaly anazy? Nefa zavatry kendrikendriko zany da ohatran'ny miantso anah foana izy isan-karivariva. Fa aloha fa raisiko ihany. Allô mademoiselle patron? Aa zara io mbola manokona nahandro de mbola tsy matory aho. Sia i- ka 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 za anie mpa- mpamilinareo de sy maintsy zay ny fiantsoako anao fa azafady indrindra tompoko la mahatezitra ndry le atao patronne. Sao de tsy mety zany akia hoe hiaraka hisakafo aminareo any ve? Aa oka zaho fa iaho fa nanokona andro anie aho aty e. Hein, misaotra betsaka anao. Ka za anie efa nomen'ny dadanareo sy mamanareo an'le trano aty akaikin'ny garage aty de ato aho. Any no natory anay amin'ny trano an-tranonareo any. Oza, ho teneninao ny aby nomeninao ve? Ah, aza manao an'izany. Aza, aza tara rahampitso mifoha sao de tara eo tsika de ma- ta- manjary bedin'ny profijerinareo eo ianao an. Ary ahoana marina nefa raha ny igny bandy nagnabarabaranao foana mila anao iny e? Hay ve! Sady lasa mivavaka izy amizao i. Isaorana an'Andriamanitra fa mivavaka izy amizao. Lasa mpanompo lery. Tsara zany sady ny fianarana no lova tsara indrindra, mianara aloha, mianara aloha ry zazavavy, mianara fa aza mekimeky, aza mekimeky fa io fitiavana io anie sarotro io, efa nandalo teo zahay de sarotro io. Eny e! Za hoa tsy miala aminareo zany fa aza matahotra an'izany anao hoe ho hiala an'inona moa? Fiaraha-miasa antsika raha sa- sa- tsara be. Na ny karamako ary natombon'ny dadabe dadanareo ko natombony folo avo heny mihitsy ny karama. Eny akia fa bonne nuit a. Misaotra anao Andriamanitra. Laviro ahy ny fahotana. Laviro ahy ny masina. Mirary an'izao tontolo izao mba hifankatia avokoa. Misaotra Tompo. Amen.